Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Ny voly anankiray indray no ho entina ho resadresana amintsika mpanaraka tsy tapaka ny lecœur et la voix de Madagascar amin'ity androhoany mity samran parc d'attraction na toeram-pialamboly anankiray tsy dia lavitra ny renivohitra Antananarivo malalaka ary ahitana ireo karazana kilalao maro samihafa izay afaka mampiala voly tsara ny ankizy dia atao anatin'ny renivohitra raha ny misy any samran mangina izy kalma tanteraka ary ifamezivezen'ny rivotra madio noho izy manamorina n'iny reniranon'i Sisaony iny. Maro ireo olona misafidy azy ity araka izany na amin'ny andro fety na amin'ny andro miavaka toy ny fitondrana an'ireny ankizy majinika mianatra any an-tsekoly ireny mitsangatsangana. Noho izy manana restaurant ihany koa dia afaka anaovana fialana hitahita sy fanaovana sakafo atoandro ho an'ny olona miasa amin'ny toeram-piasana manodidina n'iny Anosizato iny. Saka hita ato avokoa mantsy na ny gonflable, ny cheval du bois, ny train, ny quad, trampoline, ny tyroline na ny tarzan, ny piscine. Ary toerana malalaka anaovana piknika, reny terrain fanaovana sport collectif toy ny football, ny basketball, ny tennis, misy ihany koa ny baby foot, ny tennis de table sy ny maro hafa. Mivoy isan'andro ity toeram-pialamboly ity ary afaka mandray olona amin'ny ireo andro rehetrarehetra ny alatsinainy ka hatramin'ny alahady. Roa arivo ariary moa no fidirana ato ho an'ny lehibe ary dimy arivo ariary kosa ho an'ny ankizy anankiray.